Ivato aloha izany izay no. Efa zay fanapahan-kevitra ry zareo dia mila atao tsotra. Fa na zany na tsy zany an, Andriamatoa Filoha, tsy hanome tsiny ny vahoaka malagasy zany ianao, ary za koa tsy manome tsiny an, ny vahoaka malagasy rehetra hoa raha te hanala anao izy. Tena marina e, mahitsy be zany teniko zany. 16 taona ange ianao zay Andriamatoa Filoha no mitondra e. Impiry zay ianao an, no nikabary, impiry zay ianao no nampanantena. Ampahatsiahiviko anao tsara, impiry zay. Ho anay Andriamatoa Filoha izany ray aman-dreny izany an, tsy mizara vola, tsy haiko hoe nataonao ve ilay izy sa tsy nataonao fa raha ny zavatra henonay aloha izany dia ianao mizara vola. Ny fitiavana izany Andriamatoa Filoha an, ny fitiavana lehibe indrindra tsy voavidy vola izany Andriamatoa Filoha ary ny fitiavan-tanindrazana tsy voavidy vola. F'efa namena tena hoe an, namena chance maro ianao, natao daholo izay rehetra. Efa tam tsy haiko e, efa nandeha ny tetezamita, nandeha ny mandat anakiroa akisesy fa mbola zao ihany ny zavatra mitranga. Aza mena tsiny tsony zay Andriamatoa Filoha, tsy mety tsony, tsy azonay ekena tsony, tsy hanaiky hifampiresaka aminao zany mihitsy zahay. Namanay ary ve tazominao mamy ve ataonay ahoana zany? Namanay lazaina hoe mpamono olona fa hoe nitondra bala flesy hono, niaraka tena hoe bala bille Andriamatoa Filoha. Fa tsy mbola ratsy lavitra mihoatra noho izany ary ve ny ataon'ireo zandarma sy miaramila ireo amin'izao hoe tifiriny an, amin'ny tena hoe bala réel zay. Tsy manaiky an'izany zay Andriamatoa Filoha. Ary tsy hiteny zavatra akory zay, ary zay aho tsy hanaiky ho entinao eny Iavoloha zany zay, raha reny zavatra nataonay reny, marary anay reny, namanay na lazaina 12 na 22, marary anay foana reny, marary anay, ary zay tsy hitomany zany tsony aho, tsy hilavo lefona zany tsony aho, ho an'ny fitakiana zay ataonay, fa tena efa vonona hasahy zahay, fa ianao sisa no tiana angatahana hoe, zao ny zavatra ataonao, tsara indrindra ity zavatra ity, aleo vahoaka malagasy an, hiditra ao Ambohijatovo, aleo izao, eo ny kianjan'ny demokrasia eo. Efa tsy nanaiky an'izany ianareo, zay nefa tsy maintsy tafiditra eo zay na tianareo na tsy tianareo e! Zay tsy maintsy miditra eo zay. Ankoatran'izay ihany koa, zay ihany koa an, zay Andriamatoa Filoha, tsy haiko e! Raha ho ana manokana, nareo ve mbola manaiky an'izany hoe mbola ampanantena an'izany? Tsy manaiky intsony! Hitanao amin'izany Andriamatoa Filoha, tsy hevitra akory ela ilay izy fa ny olona rehetra efa tsy tia anao. Miala tsiny Andriamatoa Filoha, misy mahay miseho zao anaty Facebook ao hoe mi-pose ny olona anankiray fa tsy mahalala tsy tiany dia anjaranao mi-devine hoe iza ilay izy. I Mikolo iny hitantsika hoentin'ny mpitandro ny filaminana manantona ny fiara mifono vy amin'izao fotoana izao iny. Itsika tary ny teneniko. Tsy misy formation isika be dia be mbola teny. Fa maninona? Ho an'ny mpanao gazety. Mbola tao anatin'ny tao anatin'ny olona ny mpanao gazety. Hatramin'izay a, misy sommation avy mpanao gazety aty. Mialy nareo. Fa maninona ny an'io tsy misy sommation? Firifiry tsika mpanao gazety ireo efa misy ho 50 olona. Mpanao gazety any anatin'ny dobohana le lacrymogène sy assourdissant. Fa nahoana kay? Mila valin'ny fanontaniana izay zay. Hatramin'izay zay ny raha miasa hoe antsoina ny mpanao gazety mihevitra aty en force. Ny an'io tsy misy fitenenana, tsy misy sommation, tsy misy fampiomanana. Eny na zahay samy mpanao gazety ary tsy nalala hoe tonga dia boum no mipoaka. Jereo ireo masonareo rehetrarehetra, isika rehetrarehetra milatsa-dranomaso daholo. Ekentsika ve zao? Ekentsika ve zao? Ekena! Ekentsika sur terrain ve zao? Ekena!